Najib Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Kokota iray le sahala amin'ny ronono iray very kakao koko mofo dipaina tapany izay mitondra hery sy tanjaka mandritra ny tontolo andro andramo fa tsara lavitra noho ny afo Loltranao ny fampalalam-baovao. Venez découvrir notre boutique des marques à Antanmene. La boutique des marques Loltranao ny fampalalam-baovao. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Loltranao ny fampalalam-baovao. Roandro mialoha ny hetsika lehibe eny amin'ny kianjan'ny 13 nampiseho ny fanohanana ny vondrony kandida ny vahoaka atao amin'ny commune ambanivohitra Ambotrimanjaka sy ny manodidina. Tsy nisy mpitandro ny filaminana nanohy tohina ny hetsy-bahoaka ho fitakina ny fividianana madio sy mangarary ary ny tany-tandalana. Malona ny toetra aram-pirenena misy amin'izao fotoana izao. Nihaona tamin'ny masovony la Frantsa monina sy miasa eto Madagasikara tamin'ity androany ity ireo solitena ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara izay sady ny solitena ireo loholona miaradia amin'ny collectif des candidats. Nanatra taratasy alefany amin'ireo parlementaire frantsay ihany koa izy ireo mba ampahafantarana ny zava-misy marina eto Madagasikara. Voarara lalàna amin'ny feny fividianana ny fampiasana ireo olona sy fitaovam-panjakana ampandaniana olon-tokana miroso amin'izany anefa ny mpitondra teo aloha sy ireo mpombazy amin'izao fotoana. Manoloana izany ny tazapotsiny ary tsy ahitanteny ny seni. Mahototon'ny afo alina ny lapany toerany Rabotsafy Manjaka vadiny Andrianampoinimerina tao anatin'ny rovana Antsahadita isan'ireo tendrombohitra 12. Isandravany afo tamin'izany ireo fitaovana rakitry ny ely tao anatiny tahaka ny fandriana, latabatra sy ny maro hafa. Miantso ny mpitondra fanjakana no fanadihadiana mahakasika ity famaizana ity ny zanaka Antsahadita. Anivelany anampy amin'ny famoahana ireo vahiny sy ireo manana zopirenena roa manodidina ny 7,000 tafahitsika ao Gaza i Egypte amin'izao fotoana. Ny zava-misy any an-toerana izay miaratsy atrandy mahery ny 7,000 ny maty ka zaza ny 703 amin'ireo. Ny antsipirin'ireo izao ankehitriny izao. Faltafaona amin'indray ny tenako tompoko lasy tompoko avy amin'ny tsy aliny alakamisy faharoan'ny volana novambra taona 2024 ity manatra ny arab ary manasana ampananjana anjon'ny fampalalam-baovao anomboantsika ny fotoana avy hatrany dia roa andro mialoha ny hetsika lehibe eny amin'ny kianjan'ny 13 nampiseho ny fanohanana ny vondrony kandida ny vahoaka atao amin'ny commune ambanivohitra Ambotrimanjaka sy ny manodidina. Tsy nisy mpitandro ny filaminana nanohy tohina ny hetsy-bahoaka ho fitakina ny fividianana madio sy mangarary ary ny tany-tandalana. Onona saina. Voapirofo androany fa tsy Antananarivo renivohitra ihany no mitaky ny fividianana madio sy mangarahara sy ny tany-tandalana fa manerana nosy. Ity izany nandritra ny diabe am-pilaminana tarindro vondrony kandidato amin'ny commune ambanivohitra Ambotrimanjaka. Tonga maro ireo olom-pirenena naneho ny fanohanan'izy ireo ny vondrony kandida ary nampiseho fahatolom-bahoaka fa navotam-pirenena no atao ankehitriny. Tsy miova ny targetra, fitakina sy fametrahana fifidianana madio sy mangarahara anatina fanarahan-dalàna. Alohantsika mandratsa bato dia fa lanony Andry-Rajoelina. Tsy azo ekeny izany. Fanga mo nety ny fiainantsika nandritra an'izay 5 taona izay. Fanga mo nenidina ny vitim-bary nandritra an'izay 5 taona izay. Fanga mo nahazo asa daholo ny tanora nandritra an'izay 5 taona izay. Fangamo ny renim-pianakaviana tsy nijaliny mandony saram-pianarana sy ny freiny bus. Fanganidina ny vidin'ny bus makany Antananarivo. Tena voan'ny tambertany le zalahy io e!
Tsika mila fifidianana madio sy mangarahara ekeny rehetra misy matoka koa fa anatin'ny collectif de candidat ny tompo-daka ny fahefana eto Madagasikara. Tadidio fa niady ataon'ny collectif de candidat isan'andro dia ho anareo tanora ho an'ny hoavin'ny Madagasikara sy azo ekena ny hoe avela apelatanany mialatsiny amin'ny teny an'itya jolamboto isany ny fahefana eto Madagasikara. Votsy ela le fikambanana raisam-pirenena hoe transparency international no milaza fa misy kolikoly ara-pifidianana eto tsy maintsy toeritsika izany tompokilasy tompovary fa ny tena fitiava-tanindrazana ary zany tsy anaketsika ny ampiasana volam-bahoaka ny ampiasana fitaovam-panjakana ho amin'ny tompontsoan'olo tokana tompokilasy tompovavy. Any misy olo anankiray avy any Burkina Faso any alefany Cédric mandeha manatona ny rehetrarehetra zay mpitarika an'ity mouvement ity hoe enareo azanongy io fa ny élection sy maintsy mandeha satria le olo sy mahazo teny gasy dia manao teny français kely. Vous perdez votre temps, monsieur, à placer au droit au go. On ne va pas revenir sur notre décision. Nous continuons la lutte. Tsy ekena ny fanaovana mpitolo amin'ny fitantanana ny firenena ho ny vondron'ny kandida ilaina ny fanajana ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny firenena ary tokony ho ambany lalàna avokoa ny rehetra. Dia mangataka ny tany filaminana sy andray baiko avy any amin'ny bomba tsony avy any amin'ny général bomba. Etrandany to ny préfet nanao taratasy fa hoe zone rouge Analakely. Aza misy matahotra tsy manakery ny taratasy iny fa mbola any amin'ny conseil d'état décision. Mahazo makany Analakely tsika amin'ny sabotsy. Manana didy be da be tsika manoloana n'izany zavatra tsy mety zany. Ianareo tsirairareo a manomboka zao dia ataovy mission hoe alaivo sary zay olona manome volanareo fa fahotana mahafaty zany amin'ny fifidianana. Manana didy lehibe tsika satria araky ny soratanareo teo dia hoe nosafidian'Andriamanitra zao fotoana zao a hanafahantsika amin'ny firenetsika ka manana didy tsika olo marina ijoro ary tsy atahotra maka erantsika manakavy. Laza izy fa hoe tady hanongana ny pouvoir misy ko pouvoir tsy ara-dalàna magnongana nga misy fanampazakana izy na zareo amin'ny ACCR izy dia milaza hoe tsy ara-dalàna io tsy araka ny constitution izy dia tsy nanao sininy anankiray e dikan'izany tsisy pouvoir ao pouvoir sandy koa eo raha milaza ny rehefa hoe misy ny fandrarana ny amin'ny sabotsy fa ka anareo reny io tsy anareo mihitsy io avoaka malagasy io matoa mitondra an'ity sainy ity mitondra an'ity daholo amin'ny asabotsy a ho mariky ny tena fanavotam-pirenena sy fitiavana tanindrazana. Zay ny tena manaprofo fa tolom-bahoaka nataotsika fanavotana firenena no ataotsika miaraka ary isorana be da be nareo ray volana tio arina efa 10 enitsika ary mbola ataotsika 20 eny hitatsika efa miova hevitra dahola na ny fitsarana vomba lalam-pandrenana na ny mpitandro filaminana dia mitanitsika dia afafatsika manomboka amin'ny sabotsy zany tantara manahirana teto Madagasikara zany a eoany fa novanany lala tantara teto Madagasikara ary tsy maintsy eo ihany koa nanovatsika ny lala tantara amin'ity le mandeha ty vonina zany tsy vonina nitohitohana ary tsy mijanona raha tsy mitsahatra io fifidianana navadika fifidianana io ary tsy amelantsika fa tsy hoe tsy voavidy vola ihany fa tsy maintsy famerim-bola. Ny lamina tamin'ity andro an'ity ny diam-be filaminana tarindro vondron'ny kandida tsy nahitana mpitandro ny filaminana nandritra ny hetsika fa afaka naneho hevitra ampilaminana ny vahoaka malagasy.
Nanao ny firaisankina tamin'ny vondrony kandida ireo vahoaka tao Ambohitrimanjaka androany nijoro ary tsy manaiky ny fanjikan-dalàna sy ny famotehana ny firenena izy ireo tsy ny tanitan-dalàna ihany no iadina fa ny vidim-piainana izay efa miakatra ihany koa amin'izao fotoana izao. Nialarana Efson. Gasy ry vahoaka malagasy sahy mijoro fa aza malaina raha leo fantrana ka miatra manaina ka mampitaraina langa sy fitaka no avoaboaka miainga ny gasy fa tsy manana boaka ny tondra amin'izany sy ireo mafia mangorokarena tsy misy ahia ao ny safira na vatomanga ny volamena na vadika vy ao ny vany sy arikovera hiazaka zahany mpanafika vera tsy afa-manoatra ny gasy mpamboly ny zavatra ataony dia manorosory mangorokarena vola ero ny gasy eo ambany dia laza zero ny herim-bahoaka tsy maintsy mandresy ny vahoaka manjaka manomboka anio hanala mpitondra milaza manjaka na inona taony tsy maintsy voadaka ny hery ono tsy malemy fanahy fa aza mitsika mikipy zalahy na ny avetsena na fanabadona tsy maintsy mitraka ny zana-domona. Ny famerenana ny tanitan-dalàna sy ny fijoroana amin'ny tsirariny miseho eto amin'ny firenena no nampijoro ireo vahoaka ny Ambohitrimanjaka izay tonga maro namaly ny antson'ny vondrony kandidata amin'ity androany ity. Efa mafy mila tsy ho zaka intsony hoy izy ireo ny vidim-piainana ka mila ovaina ihany koa izany. Ananty fitondram-panjakana ity fa alohany an'ilay tena fitondran'ny andro rajoelina satria Ambohitrimanjaka hitanareo fa tena io tany ety mba tena fiveloman'ny olona na mivolona na antrondro na vary ka nefa dia mitengy totorana dia reny mahalon'ny olona azy feny vidim-piainana koa amin'izao entana dia entana vidim-piainana ila tsy ho taty zay zany mahalon'ny olona ety. Dia fitakinan'ny rariny sy ny tsy ara-jalàna misy eto amin'ny firenena ary zay tsy tapaka isan'andro manaraka izao hetsika izao foana mba ho fiadiana ny rariny ho an'ny tarana satria misy olona tsy ho malala dia ito dia mampafantatra ho an'ny tanora rehetra izay namana izay sakaiza ihany koa mpiray tandrazana hoe andaontsika lohana an'ity vondrony kandida ity fa tia tsy firenena Jelamboto ary tia firenena zao hainantsika izao no hoe sorontsika amin'ny toerana tsy mila vazaha tany Madagasikara fa mila ny gasy ny tany fa tsy mila vazaha izay vazaha tsofina rano ho any an-dafy to. Avany Tomasy na tonga taty zany mahatsapa fa tanindrazany aramanana ty ka tsy tokony ravoravo tanana ho avela amin'ny collectif de candidat fa mba mandray anjara amin'ny tolona ho an'ny tanindrazana. Tsy zaka mihitsy ny vidim-piainana indrindra ny vehivavy mahatsapa tena mihitsy fa tena paka anaty vilany mihitsy ny vidim-piainana efa tsy takatra midangana isan'andro ny tsy fanaran-dalàna efa anginy fotsiny miverimberina dia izay no mahatonga hoe tena ijoro ary hosa ho an'ny tanindrazana ity hiara-manana. Mafy le fiainana amin'izao enjana be. Ny fiainanay mba dia voatra satria tena hoe tsarona hoe tena mijaly be mihitsy izay zany. Teo amin'ny eritreretra fotsiny hoe vidim-bary zao efa niakatra be tena hoe niakatra be tsy sotro izany dia mba te hiova sady mba tsy akena intsony fitondrany andro rajoelina izay no tena maro. Ilaina ny fifidianana fa mila madio ny kianja ilalaovana ho ireo olom-pirenena. Marina aloha satria mbola kandida raina roa na telo manao fampelezan-kevitra ny ambony zany ny vondrony kandida ozy ianao mbola manomana an'le kianja ilalaovana aloha kosa madio ny kianja milamina tsara ny lalàna misy mpanaramaso dia manapa-kevitra amin'ny fividianantsika izany akory tsy miteny hoe tsy hifidy fa fividianana tsy maintsy io ihany nandamiana farany ty raharam-pirenena ity fa alao lamina tsara aloha dia rehefa tonga fotoana dia miroso amin'ny fividianana daholo ireo vondrony kandida reo nge tsy hoe matahotra fividianana fa tia ampifidy tia hanao propagande keo reo dia ho avy ny fotoana dia alao lamina tsara aloha ny kianja ilalaovana. Nambatra ny bentanàna voafity atao Ambohitrimanjaka fa ho avy anatevin-daharana ny hetsika atao eny amin'ny kianja ny 13 May ho avy izao ny vahoaka avy ao amin'ny commune Ambohitrimanjaka. Androany tenemiko antsika zany hoe manao antsoa fotsiny tsika hoe ampiana ohatra ny vahoaka androany reny eny 13 May vakitsika 13 May Ambohitrimanjaka zany tsy matahotra an'izany vonona ijoro izy rehefa mijoro fantatrareo tsara tantara zavoaka Ambohitrimanjaka zany na tamin'ny andro fampanjaka dia voaingana tsy ela koatra voanomboka hiditra tamin'ny fitondrana zany ny filoham-pirenena teo aloha dia nieritreritra hanao tana masandro ny tambarina Ambohitrimanjaka izay antoky ny fivelomana Ambohitrimanjaka sady fiarian'ny vahoaka 5 isanjato tsy nekenay zany
toerina zay zany mitsamborona zay tamin'izany a no gadraina zay tamin'izany a zay ny teneniko Ambotry Manjaka vonona izy a hiatika ny tolom-panafahana hiatika hiady amin'ny tsirarina andrava zay rehetra tsy marina amin'ny sabotsy fa 7 novambra eny amin'ny 13 be averina ny Antsoava ho avy vahoaka ny Ambotry Manjaka tany-tandalàna i Madagasikara ary tsy misy olona ambony lalàna hoy ny vahoaka malagasy. Dia anao tanteraka hetsika ho fanohanana ny hetsika ny sabotsy 4 novambra ho avy izao ihany koa ireo mpanohana ny vondrony kandida ao Vatovavy. Ankoatra izay nanaitra ireo fiarahamonim-pirenena izy ireo mpanjaka ny fifidianana madio sy ekendretra. Manaitra ireo efa miroso amin'ny fampelezan-kevitra ihany koa tsy alaim-panahy ampiasa ny fitaovam-panjakana sy fahefa-panjakana izay voalaza ny lalàna fa tsy azo atao fanadihadiana. Namoaka fanambarana manamafy ny fitakina iarahana amin'ny vondrony kandida ny solotenan'izy ireo ao amin'ny faritra Vatovavy. Tsy hijanona fa hitohy-hatrany ny tolona hoy izy ireo ahafana miroso amin'ny fifidianana madio sy mangarahara ary ekena sy andraisan'ny rehetra anjara. Mitohy ny tolona eto aminay eto Mananjara momba tanteraka zay esika zay atao ny kandida folo zay solotenan'ny kandida avy any Antananarivo zay eto Mananjara koa izany. Magnamafy eto zahay amin'ny fijoroanay maromaro le namana efa tonga eto solotena fofony zao fa mbola marobe mbola ho avy koa ka dia magnamafy areo zahay amin'ity tolona ty sy mitolona raika nareo any fa magnano koa zahay eto ary vomina tanteraka amin'izay tokony atao eto Mananjary ary namana koa zany efa mpitapitainay drôla ary efa magnano Antsoavo zahay eto mba hisiny esika boavana zay ataonay amin'ny sabotsy zao miaraka amin'ny esika zay ataony collectif de candidat zay avy Antananarivo. Tsy ekena ny fisian'ny tombotsoa manokana ho an'ny kandida tokana ka antony anaovana Antsoavo hitakina ny tena demokrasia sy ny fahalalahana maneho hevitra. Tsy ekena ihany koa ny firosoana amin'ny fifidianana raha tsy voavaly ireo fitakina iarahana amin'ny collectif de candidat. Ka eto izahay dia manaitra ny fiarahamonim-pirenena indrindra fa ireo mpisehatra amin'ny fanabeazana olom-pirenena vanona ka handray anjara amin'ny fiainam-pirenena. Tsy ny fanentanana olona efidy no zava-dehibe fa ny fanairana mba hisina fifidianana madio sy mangarahara ary ekeny rehetra satria aty am-panomanana dia tsapa sy hita fa miamitombo ny aiai tsy havanana ka izay fiainam-pirenena sy fifidianana izay dia azadina fa mialoha mandritra aorina ka mialohan'ny fifidianana dia tokony hijery ny mason'ireo fiarahamonim-pirenena reo manoloana ny sifetezana sy ny fitanilana izay mianjady ka hitadiavana tombotsoa ho ana kandida tokana. Ny tsisin'ny fitoviana lenta eo amin'ny kandida rehetra. Araka izany, miantony mponina rehetra ao Mananjara izy ireo iara-entana amin'ny hetsika izay ataony sabotsy ho avy izao ao amin'ny kianja ny fahaleovan-tena ao Mananjary. Dia miantso ny anakavy amin'ireny sy ny ralahy amin'izay rehetra mba ho tonga anamafy ny tolona amin'ny sabotsy ho avy izao misy esika goavana izay ombonantsika feo amin'ireo mpitarika antsika any Antananarivo izay hidina any amin'ny 13 mai amin'ny sabotsy. Dia itsika eto Mananjary ianao esika goavana fa mafisana an'izany dia eo amin'ny kianjan'ny fahaleovan-tena antsika ka miangavy an'izay mbola matoritory sy mbola mandromandry any an-trano satria tolona iaresana izy ity satria fa lasaka katerena ny firenena mila tolona mila fiovana ny vahoaka malagasy ka miantso antsika rehetra mba ho tonga maro ary amin'ny kianjan'ny fahaleovan-tena anehoantsika fa miombo-po amin'ireo namantsika mpitarika antsika any Antananarivo tsika. Resy lahatra avokoa ireto solotena sy ny mponina ao Mananjary ireto fa tsy hisy fifidianana madio amin'ny rafim-panjakana sy ny ACC ary ny CENI izay mijoro amin'izao fotoana. Resy lahatra ihany koa izy ireo fa fotoana izao irosoana amin'ny fiovana ka Madagasikara tany tandalàna manaja ny demokrasia sy ny fahafahana maneho hevitra no misy ahafahana mampandroso ny faritra tsirairay avy. Vavahoana amin'ny faritra izay hatrany dia nisy androany hetsika fotsiny na ny diaby amin'ny mpilaminana izay notanterahany ireo vahoaka Ambatondrazaka manohana ireo vondrony kandida tsy manaiky ny filatsan-kofidian'ny kandida maka ny zopirenena frantsay ny vahoaka Ambatondrazaka antonona natanterahany izy ireo ny hetsika.
amboletra ny fifidianana amin'ny 12 novambra izao ary takina ny anaovana fifidianana madio tsy misy oska tsy azo ekeny ary toeriny vahoaka manerana nosy izao tsy fanaran-dalàna ataony andrajola izao raha ny faneho-kevitra ireo olom-pirenena ao Ambatondrazaka izay nanao ny hetsika am-pilaminana androany. Ny ainga tao an-tsahavolany diabe am-pilaminana ataon'ireo olom-pirenena miaraka amin'ny solotena ny vondrony kandidata ao Ambatondrazaka hatrany tsy anaiky hatrany farany vahoaka aty Ambatondrazaka amin'izao tolona ho fanavotana Madagasikara izao eo ambanin'ny fatorany teratany malagasy na kazo-pirenena frantsay. Vonina ny anao fifidianana fa mitaky fifidianana madio fifidianana mangarahara ekeny rehetra tsy hitondra olana ho amin'ny firenentsika ary tsy hitondra krizy ho amin'ny firenena ary eto dia manentana antsika hiara-entana hiady sy tolona miaraka amin'ireo kandida ao Antananarivo mba ho fandresena ho an'ny tombotsoa iombonany ty firenentsika tia ary ho an'ny tombotsoa ambonin'ny firenena dia Madagasikara tandalana fifidianana ekeny rehetra fifidianana andraisan'ny rehetra anjara zay takina zay nirina. Androany niakatra ny azo an-tanambao teny Ampasimbazimbana keny amin'ny gara mamakivaky ny tsena ary ny farana teny amin'ny tany menabe ny diabe. Olom-pirenena maro avy any Ambatondrazaka ihany koa no fantatra fa hiakatra eny amin'ny kianjan'ny 13 Mey amin'ny sabotsy avy izao anatevin-daharana ireo eto Antananarivo sy ny manodidina. Voarana lalàna mifehy ny fifidianana ny fampiasana ireo olona sy fitaovam-panjakana ampandaniana olon-tokana. Mirosa amin'izany anefa ny mpitondra teo aloha sy ireo mpombazy amin'izao fotoana manoloana izany mitaza-potsiny tsy ahita teny ny seny. Daniela Minarso. Misy eo amin'ny izy azy ankehitriny ny fitondrana Andry Rajoelina raha ny fanehoan-kevitra manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena anaovana barofy ireo vahoaka mijoro sy manohana ny vondro ny kandida mitaky ny fampanaran-dalàna sy ny siny ny fifidianana madio atao amboletra ny firosoana amin'ny fampelezan-kevitra ka ampiasaina olona sy fitaovam-panjakana isan-karazany isan'izany ohatra ity fiaran'ny ministera ny fanajariana ny tany ity raha toa ka plaque rose izany teo aloha navadika ho plaque noir ka entina anaovana fampelezan-kevitra mbola maro ny fitaovam-panjakana ampiasaina ho an'ny fampelezan-kevitra anohanana olon-tokana tahaka izao raha tsy laza avatsy ireo angidim-by. Ao anatin'ny lalam-panorenana sy amin'ny fifidianana dia efa voalaza ny lalàna fa tsy mahazo mampiasa fitaovam-panjakana na olom-panjakana rehefa manao fifidianana na iza noho izany tsy ao anatin'ny demokrasia intsony ny fampiasana fitaovam-panjakana fa ao anatin'ny abus fanararaotam-pahefana fananaraotana ny fananam-bahoaka faneriterenana ny vahoaka izany fampiasana fitaovam-panjakana sy ny olom-panjakana izany tsy demokrasia izany raha misy olona milaza fa demokratika nefa mampiasa amin'ny fifidianana na amin'ny fianakaviany manokana fitaovam-panjakana na tomobilim-panjakana amin'ny tombontsoa manokana fianakaviana dia tsy ao anaty demokrasia izany dia tokony hosaziana araka ny lalàna izy raha misy mitondra fanjakana milaza fa manaraka ny demokrasia dia tokony ny lalam-panorenana ihany no arahana raha vao mihoatra ny lalam-panorenana izy dia efa tsy izy. Isana ahitana fampiasana fitaovam-panjakana ihany koa ny ao Mananjary araka izany mamerina sy mampatsiahy ny voalazan'ny lalàna mifehy ny fifidianana ihany koa ny ao amin'ny faritra Vadivavy ka manentana ireo mpiasa-panjakana ao an-toerana tsy anaiky ny tsindry sy baiko midina ka hiroso amin'ny fandikan-dalàna fantatra avokoa ireo fitaovam-panjakana rehetra ao an-toerana raha ny fanazavana ka tsy tokony hisy ny fampiasana izany ho an'ny tombotsoa ny olon-tokana. Manao aso amin'ny mety ho alai-panahy amin'ny fampiasana fitaovam-panjakana sy ny fahefam-panjakana satria tsika dia samby miaina sy mipetraka eto tanàna dia malala tsara an'ireo fitaovam-panjakana reo na fiara zany na lakana zany na ny fahefam-panjakana izay voalaza ny lalàna fa tsy tokony ampiasaina amina fifidianana ho amin'ny tombotsoa na kandida nizaniza mba samy anaza izay voalaza ny vily aman-dalàna zay fa tsy ho alai-panahy satria izahay dia mijery ny zava-misy ary tsy maintsy manamafy an'izay fanaovana faritra zay. Eto ihany koa izahay dia milaza sahady
fa tsy maintsy anantona ny tompona andraikitra mpikarakara fifidianana ty an-toerana na ny SED na ny CR mba hampafantatra azy ireo ny tsy fetezana hita soritra zay voambonay nandritran'izay andro maromaro namboan'ny fampelezan-kevitra zay atao amin'ny candidat miroso amin'izany fampelezan-kevitra izany mba hampafantatra azy ireo sy hanaitra azy ireo andraisany ny fepetra tokony horaisina mahakasika ny tsy fetezana hita soritra zay voatanisa teo aloha teo. Aiza ho aiza ny tsenino tsy ahitanteny manoloana ireo tranga ireo. Inona no antony mampangina azy ireo manoloana ireo tsy fanaran-dalàna tsikatra sy nampitaraina ny mponina ireo? Tsy hivina trany, voalaza mazava ao amin'ny andiny ny fahenopolo ny lalàna mifeny fifidianana, fa tsy azo ny mpiaza-panjakana tao na sivily izany na miaramila sy ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana ny mandana amin'iza na amin'iza mandritra ny fampelezan-kevitra ka mandray anjara amin'izany fampelezan-kevitra izany. Voarara ihany koa raha ny andiny ny faha 120 amin'io lalàna io ny fanokanana foto-drafitrasa mandritra ny fampelezan-kevitra. Tsy azon'izy ireo atao ihany koa ny mizara na maneho hevitra mikasika ny kandida iray ary mahavoasazy araka ny andiny 720 sy 900 ny lalam-panorenana. Mazava ihany koa ny andiny 720 fa tsy azo atao ny mampiasa fitaovam-panjakana toy ny fiara sy trano-panjakana hanaovana fampelezan-kevitra. Malona ny toedra ara-pirenena misy amin'izao fotoana izao ny aona tamin'ny mahasovin'ny la Frantsa monina sy miasa eto Madagasikara tamin'ity androany ity. Ireo solitena nisy olombavim-bahoaka ny Madagasikara izay sady nisy solitena ireo olona miara-dia amin'ny collectif des candidats nanatitra taratasy alefany amin'ireo parlementaire frantsay ihany koa izy ireo mba ampahafantarana ny zava-misy marina eto Madagasikara. Henri Florian mitatry ny antsiprieny izay. Naharitra ora roa ny fionnana teo amin'ny solitenan'ireo solombavim-bahoaka ny Madagasikara miara-dia amin'ny collectif de candidats izay sady nisolitena ireo olona sasantsasany sy ny masivony la Frantsa monina sy miasa eto Madagasikara tamin'ity androany ity teny Ambatomena. Fionnana izay niresahana manokana ny toedra ara-pirenena misy amin'izao fotoana izao ary nametrahany ihany koa ny taratasy teo anivony masivony la Frantsa izay maisa eto amintsika mba ampitaina amin'ireo parlementaire frantsay izay mampafantatra ny tena zava-misy marina eto amintsika manoloana ny savorivory ara-politika amin'izao fotoana izao. Ny antondrinay androany zany dia nametraka taratasy tato mahasoivoan'ny Frantsa izay miasa eto amintsika mba ho ampitaina ny amin'ny parlementaire frantsay dia ny antemerandolona sy antemeram-pirenena ry zareo mampahafantatra an'ireo solitena ny vahoaka frantsay ireo ny tena zava-misy marina eto Madagasikara ary ihany koa manamafy fa misy zany fiara-miasa ny samy parlementaire zany ho an'ny tombontsom-bahoaka ka manaingan'izy ireo zany aporisika ny fitondram-panjakana frantsay mba anao izay azo atao isy ny fifampiresahana eto amintsika manoloana ny tranga politika iainan'ny Madagasikara ankehitriny. Raha ny tena izy dia isika samy malagasy tokony afaka hifanantona nefa mifantatrareo tsara ny fiziriziriny ny eo anivony fitondram-panjakana tsy manara-dalàna ankehitriny ka azo atao dia azo atao ary tsy mahamenatra ny manantona an'ireo namana any ivelany samy solitena ny vahoaka na izahay na ireo nandefasana n'izany taratasy zany ary mahafantatritsika fa tsy voatery ny fipetraky ny fifandraisana eo amin'ny lafiny diplomatika no misy an'izany solitena ny vahoaka any amin'ny firenena miara-miasa amintsika eto Madagasikara izany. Namafisin'ireo solitena ny parlementa miara-dia amin'ny collectif de candidats ireto ihany koa fa tsy feno ny fepetra anatanterahana ny fifidianana ny 20 novambra ho avy izao ary nanamafy izany izy ireo teo anatrehany masovony la Frantsa miasa eto amintsika. Anisan'ny fanontaniana nipetraka taminay moa ny hoe inona ny toerana raisy ny vondron'ny candidat izay tohananay amin'ny fifidianana izay konokononina ho atao amin'ny 12 ny volana novambra ity dia mazava sady tsotra ny valiteninay hoe tsy mbola tokony hisy fifidianana amin'io ary tsy hisy mihitsy satria tsy azo ekena ny fikarakarana izany fifidianana izany. Mazava ho azy moa izany fa tsy maintsy hisy kosa ny fifidianana rehefa mazava amin'ny fitsipitalao voadio ny tokotany. Nambaran'ireo solomavim-bahoaka ihany koa fa ilaina ny fampiresahana an-databatra boribory
manoloana ny zava-misy ankehitriny isoloana ny krizy ara-politika mety iseho eto amin'ny tany sy ny firenena indray. Isan'ny vetivety ao anaty dokam-barotra fohy isika mialoha amin'ny idirana amin'ny antsipiriam-baovao samihafa ny politika ny sosialy fa andahoatra aloha arahantsika ny dokam-barotra dia miverina antsika ao aorian'izay ao anatin'ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao rehefa avy eo ary. Vaovao be vidio amin'ny ambola ihany tolotra mikaiky amin'ny vidiny 4000 ariary. Misy appel 10 minitra sy 1 giga internet. Tindriny dièse 111 étoile 1 dièse. Ny loko algo, loko azo antoka amin'ny kalitao egyptianina. Mora mandray, mandrakitra tsara ary manaja ny tontolo iainana. Loko algo, misy alo, alhuile, ary antirouille izay natao ho takatry ny fahefa-mividiny rehetra. Hita eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Algo manaraka ny iso, algo ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Maika lava ve ianao? Tsy manam-potoana hikarakarana sakafo matetika? Rizami, solondaoka, mafilotra tsy misy ohatr'izany, tonga dia vonona. Omeo tsiro miavaka ary ny sakafonao amin'izay alehanao rehetra. Rizami, izany ka tsiro kanina. Recherchez-vous l'élégance, le prestige et le style inimitable? La boutique des marques vous attend. Nous vous proposons une large gamme de marques de sacs, chaussures et divers accessoires pour satisfaire votre style. Adidas, Fossil, Lacoste, Lancel, Michael Kors, Nike, Tommy et d'autres marques les plus appréciées. Venez découvrir notre boutique des marques en Antanmen. Téléphone 034 81 978 01. La boutique des marques vous attend. Taviana somatsara tanatin'ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao isorana hatrany ianao tompoko lasy tompoko vavy mbola manaraka ny fahita lavitra kolo ary manasanao hatrany anjo izany hatramin'ny farany. Misy masoandro tsy amitahotra ireo rafitra any fotiny ihany miara-miasa amin'ny mpanohana ilay candidat frantsay mandray anjara amin'izao fifidianana izao. Tsisy tsy mahita ny fanangonana kara-panondro sy kara-pifidianana any amin'ny fokotany rehetra any amin'ny faritra any. Izy tenany moa io mahazo mamory olona amin'ny toerana rehetra izay metimety amin'ny io tsy fanarahana-dalàna daholo izany rehetra izany. Matoa an-datsoratra amin'ity alina ity. Sady kandidat tsy ara-dalàna raha ny tokony ho izy Andry Rajoelina no tsy manara-dalàna. Tsy ara-dalàna satria fantatra ary efa niaika amin'ny pahy be maso fa nangataka ny sitrapozo pirenena frantsay. Nekeny ny ACC ihany ny filatsako fidiny satria nitondra certificat de nationalité malagasy tsy fantapiaviana ary tsy tanaty mangarahara. Izay ilay tsy mahara-dalàna azy raha ny tena marina sy aradrariny ary feno fanajana ny etika sy ny feno fieritreretany eo am-panatanterana ny asany ireo manana fahefanana momba izany. Tsy manara-dalàna indray ry Andry Rajoelina sy ny ekipany raha tsy hijery afa-tsy ny fomba fanatanterahany ny fampelezan-kevitra. Mety mihevitra izy hoe manara-dalàna fa raha ny mpanohitra azy anefa no manao io ataon'io indrindra amin'ny toerana safidiany amorim-bahoaka dia voarara avy hatrany fa tsy ara-dalàna. Tena ambonin'ny lalàna raha vao hoe Rajoelina na hampanohana azy. Ny hafa manohitra azy ampiasana ampitany filaminana avy hatrany manaka anazy. Angom-baovao maro amin'ny haino manjery samihafa sy ny tambazotra ny serasera isan-karazany no aseho ny mpanohitra fa misy fanangonana na kara-panondro sy kara-pifidianana any anaty fokotany maro manerana ny nosy
arahana fanaovatsony tsy fantatra mazava hoe atao inony zany rariny loatra raha manamafy ny aya amin'ny osoka ampandresena rajoeliny zany satria ireo manam-pahefana ara-panjakana no tomponantoka amin'ny fanatanterahana azy mitombona ary tsy azo idivirana ny tsy fahatokisana ny seni tsy mandray andraikitra amin'ny trangan-javatra tahaka izany mba tsy hitenenana hoe manampitosika ankolaka na mivantana mihitsy aza ary manome tsodrano amin'ny fahalavorariny efa tsy fividianana intsony raha teo ny fomba entin-drajoelina manao izao rehetra izao fa fividianana potika ilay lalatsaina enti mifidy ny olona tokony hitondra ny tany sy ny fanjakana amin'ny alalan'ny fividianana ara-demokratika mitaiza ny olona amin'ny fividianana rajoelina izany rehetra izany no tsy maintsy hitolomana amerenana amin'ny araka ny tokony ho izy ny fanaovana politika eto Madagasikara mila averina normalna ny fomba ifandresen-dahatra sy hanolorana vinam-piarahamonina sy tetikasa fampandrosoana atao eto Madagasikara tsy maintsy anaty fanaran-dalàna sy fividianana madio lavitry ny kolokolo ara-pividianana sy osoka matipaika anefa izany izay ilay takiny vondron'ny kandida manao hetsika fotsy tonga hatrany amin'ny faravana sy fampiteny toe-tsaina malagasy anefa raha izao ataony ny mpitondra kehitriny izao mbola baikondra ajoeliny izao no toizana mila olona endry sy vanona ary tia tanindrazana indrindra manam-pahaizana mijoro sy milaza ny marina ity Madagasikara ity mbola tsy lany an'izany izao firenena malagasy izao miantso ny fandraisana ndraikitry ny gouvernemanta sy ny filopisolotoerana ampifanantona ny herivelona rehetra andatabatra boribory fa ihany koa amela malalaka ny famorim-bahoaka sy ny faneho-kevitra ampilaminana etsy amin'ny kianjan'ny 13 Mey ahafahana mandamina ny toetra rahampirenena sy sorohana ny raha mandrika ny fiarahamonimpirenena tamin'izao izay misehatra amin'ny fanajana ny zon'olombelona raha nandefa taratasy misokatra ho an'ny gouvernemanta sy ny filopisolotoerana androany miandry ny valin'ny taratasy ohatra amin'ny sabotsy maraina izao ireto farany aorin'izay raha miziriziry amin'ny eviny andany sy ny ankilany iroso amin'ny fampidirana satroka manga na ny casque bleu izy ireo manoloana ny savorivory ateraky ny fikarakarana ny fividianana nandefa taratasy misokatra ho an'ny lehibe ny gouvernemanta tsy Christian sy ny filopisolotoerana ny général Ravalomanana Richard andinika ny afatra nampitainy sekretera général ny firenena mikambana Antonio Guterres nandritra ny andro iraisam-pirenena ho an'ny satroka manga ny 7 Mey 2022 lasa teo ny amin'ny tokony andraisan'ny gouvernemanta anjara amin'ny fandaminana sy famahana ny olany firenena ny fiarahamonim-pirenena avy amin'ny plateforme ONG LUJDS tamin'izao izay misehatra amin'ny fanajana ny zon'olombelona fantatsika fa misitraka fandriam-pahalemana isika rehefa mirahina ny gouvernemanta sy ny fiarahamonina mba hamany olana mampifandomana amin'ny alalan'ny fifampiresahana faharoa sy mba ametraka kolotsaina tsy mampiasa herisetra fahatelo ary mba hiaro ny olona marefo na sahirana ho fampahafantarana ireo teboka telo na rosa sekretera général firenena mikambana ireo dia manaitra ny ampopon'ny mpitondra misy olo-toerana ny fitondrana eto Madagasikara izahay mba voalohany hiaraka aminay antso ny candidat laharana fahatelo sy ny collectif des candidats mba ampifanantona azy ireo amahana ny olana amin'ny alalan'ny fifampiresahana faharoa ametraka kolotsaina ara-pitondrana tsy mampiasa herisetra amin'ny fanomezana lalana moro vahoaka ampilaminana eo amin'ny kianjan'ny 13 Mey ka mpitarika izany famirim-bahoaka izany no hiantoka ny filaminana araka fanambarana nataon'ny iraka firenena mikambana teto Madagasikara tamin'ny 2 Oktobra 2022 dia tokony hajaina ny zoan'ny ankilany sy ny andaniny anio hevitra sy ivory ampilaminana fahatelo anakina mpitandro filaminana ny asa fiarovana ny vahoaka sy ny fananany mba hiarovana ny marefo sy ny sahirana ankoatra izay miantso ny fandraisana ndraikitry ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana sy ny vomera maleo tena misana ny fividianana izay fototry ny olana mahatonga izao savorivory izao ihany koa ity firaisamonim-pirenena misehatra amin'ny fanajana ny zon'olombelona ity ireto faran'izay nilaza sy nanamafy fampiditra ny satroka manga na casque bleu eto Madagasikara raha mikiry biby amin'ny fampiasan-kery ny samy malagasy zay efa nandray eto zany malina rehetra hoe makaiza ny rapportnay dia mandeha any ivelany efa napiditra fitoriana izahay tompoko nanomboka tany amin'ny teny tosy reny rele nisy nampiantso reny ny sekoly nisy naratra zay dia efa manao efa napiditra fitoriana dia ohatr'izay koa zany raha sanatria zany eo misy maratra
dia tsy anaiky izahay fa manamafy ny fitorinanay atrany izay ataonay any ivelany. Zay aloha zany mbola tsy teny hoe aiza le izy na alefanareo fa fantatrareo ihany. Fa raha ohatra kosa ka miziriziry isika fa tsy maintsy misy ny affrontement izay fampiresahana tamin'ireo mpitandro filaminandreo affrontement reo candidat reo collectif affrontement ianareo mpanaradian'ny candidat numéro 3 affrontement rehefa tsy azonay teneny rareo dia masika tompoko no miteny eto apiditra casque bleu ny tanjoa aleo re mba tsy ho afa-barakytsika amin'ny firenena mikambana satria firenena mikambana tsinona no mikarakaran'izay hoe casque bleu zay aleo tsika mba tsy fanala baraka ohatran'izay satria fa fambaraka nge zany tsy fidino anainy ianao an'izay fa rehefa tsy maintsy zay dia tsy maintsy zay zany. Tsy aivana isan'idina an-dalambe nandritra ny hetsika mpilaminana ny ariany vondron'ireo kandida sy ireo malagasy tonga saina nanatevin-dadarana ny hetsika anara-maso ny zava-misy eny an-kianja iarovana ny zon'olombelona ny fiarahamonim-pirenena ONG tamin'izao. Melohan'ny hiverenantsika eo amin'izay lafim-baovao miantso ny fifampiresahana andatabatra boribory izay dia andao fatarina fa isan'ny sampim-piofanana manana ny mampiavaka azy amin'ny sehatra ny hôtellerie, cuisine, pâtisserie ny ary ny restauration ny club du chef ao Mahajanga sy Toamasina. Nisy ny famoahana ireo navita fiofanana nandritry ny efa-bolana ho an'ny club du chef ao Mahajanga. Anja Robert, Kolo Mahajanga. Tanora miisa 50 na vita fiofanana nandritry ny efa-bolana mikasika ny hôtellerie, cuisine, pâtisserie ary restauration atao amin'ny club du chef Mahajanga no nozaraina mari-pahavitany ny fiofanana ny andro ny voalohany volana novambra teo atao amin'ny efitrano malalaky ny TVHFB. Indray mihira mevaloky andiany faraikambiny folo ireto tanora navoaka ny club du chef ny Mahajanga ireto. Ity andiany faraikambiny folo ity moa zany no anisany andiany izay tena nampianky anay ato amin'ny club du chef satria dia tena maro ireo fikarohana sy ireo endrika sakafo izay tsy tena fahita fa mi-exploité izy amin'ny fiteny frantsay zany hoe miezaka manao an'ireo sakafo eto an-toerana ho lasa sakafo matianina mba asarika maso sy asarika an'ireo mpihinana ho antsika zany izay mieritreritra izay hiaraka amin'ny club du chef dia efa misokatra ny fandraisana anareo manaova choix tsara hoe anao lakozia sa anao pâtisserie sa anao restauration fa raha ity sehatra miara-miasa amin'ny club du chef ty dia fotoana fohy ianao dia efa afaka mitady asa, fotoana fohy ianao dia efa afaka mamorona asa. Tsy maintsy mandalo fitsapapahaizana avokoa mitondra ny famoronana ataony manoloana ireto mpitsara ireto ny mpianatry ny club du chef tsirairay ny mpampiofana azy ireo matianina avokoa afa-po tanteraka araka izany ireto mpianatry ny club du chef ireto. Voalohany nianarako tato za tsisy zavatra haiko na dia ny ray fa tato ny nafantarako hoe zao ny resaka lakozia dia mpampianatra ato koa zany tena zadraraha mampianatra be ry zareo na mbola tsisy raha hainao ary dia afaka tonga anao fa ato anao mahita n'izany resaka hoe hôtellerie sy restauration zany fa tena afa-po tanteraka ary marobe ny zavatra haiko tato. Ny fianarana pâtisserie cuisine zany tsy natokana ho an'ny vehivavy irery ihany fa afaka ataon'ny lehilahy koa. Ho an'ny tanora zelina mba haingany mba anantony ny club du chef mahafinaritra be ny fianarana. Ao Toamasina no misy no foibe ny club du chef ary ahitana ny club du chef ihany koa ao Mahbibikely Mahajanga. Ny misy anay club du chef moa dia eo amin'ny Braon Fokontany Mahbibikely no midina amin'ny sampanana fahatelo ka ny fandraisanay anareo amin'ny heure de bureau misy ny cours spécial, misy ny cours du soir, misy ny cours de midi ary misy ny cours du jour dia misy ihany koa ny cours normal izay ataonao ao anatin'ny efam-bolana ary misy koa nefany ireo manao particulier izay tena hoe miezaka ho matianina amin'ny sehatra na matiera anankiray. Tsy mitaky diplôme, tsy manavaka saranga fa natao an'olon-drehetra ny fiofanana ao amin'ny club du chef raha mila fanazavana fanampiny ary antsony 034 85 413 36. Araka nefa natsidika teo dia miantso amin'ny sy ny fifampiresahana andatabatra boribory ny syndicat national misehatra volamena malagasy araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo isan'ireo sehatra misedra olana ny fandrarana volamena raha toka mandalo krizy ny eto an-toerana antony anaovana ny antsoavo ankehitriny.
mangataka ny jerena maritra iraisana manoloana ny zava-misy ankehitriny ary resaka andatabatra boribory amin'ireo hery-velona rehetra ny syndicat national mpisehatra volamena malagasy fanambarana izay nataon'izy ireo mpitrandraka volamena tao imasomena maivan-tanàna izy fantraika mivantana amin'ny fitrandrana volamena ny zava-misy eto amin'ny firenena raha toa ka tsy misy ny fifampiresahana ho iatrany ny fanazavana fanambarana mijoro sy manao fanambarana eto izahay solotena syndicat misehatra amin'ny volamena eto Madagasikara manoloana ny zavatra miseho sy mitranga eto amin'ny firenena tsapa tokoa fa mandalo kiodalana i Madagasikara koa mahatsapa tena izahay misy solotena vahoaka tsy mandady arina aty ambany ravinahitra rehetra izay mitaky tokoa ny sy ny filaminana eto amin'ny firenena ka ho tonga fifidianana madio sy milamina ary eken'ny rehetra satria tokoa mantsy dia mikorotana sy tsy afaka miara-pilaminana ny vahoaka amanetsiny misehatra ny volamena rehefa misy ny olana sy ny krizy eto amin'ny firenena koa mangataka izahay mba ho tombotsoa ho an'ny malagasy rehetra ny hitadiavana vahaolana ary mandrisika mpisehatra politika mba iray latabatra sy hitady izay marimaritra iraisana ahitana vahaolana ho an'ny tandrazana malalatsika ity tsy aivina ny 220 no mpitrandraka volamena manerana ny nosy ary manodidina ny 5 taona isan-taona ireo aondrana avy eto Madagasikara raha ny fantatra ihany koa tafiakatra 12 hatramin'ny 15 taona ny volamena avy aty Madagasikara naondrana antsokosoko any Dubai izay firenena tena mpandray ny volamena avy eto amin'ny tsika izany rehetra izany antony anaovan'ny syndicat mpisehatra volamena Antsoavo may hototony afoalina ny lapany toerany Rabotsizafy Manjaka vadin'Andrianampomerina tao anatin'ny roana Antsaadita isan'ireo tendrombohitra 12 isan'ny ravany avy tamin'izany ireo fitaovana rakitry ny ela tao anatiny tahaka ny fandriana latabatra sy ny maro hafa miantso ny fitondram-panjakana anao fanadihadiana makasika ity famaizana ity ny zanaka Antsaadita fanadihadiana alina tokony tamin'ny sivora mahery no tsikatry ny mponina fa nisy firehetana tao anatin'ny roana Antsaadita isan'ny tendrombohitra 12 lapa iray ny toerany Andriambavy Rabotsizafy Manjaka iray amin'ireo 12 vavy manjaka vadin'Andrianampomerina napetrany tao amin'ny vohitra Antsaadita no makilan'ny afo niaraka tamin'ireo entana rakitry ny ela tao anatiny mbola tamin'ny endriny hatramin'ny taona 20 ity lapany Rabotsizafy Manjaka ity no izao maizao midika ho fahavoazana lehibe ho an'Antsaadita sy Madagasikara manontolo no ity vohitra ity izay efa nisokajiana ho isan'ny vakoka malagasy araka ny tantara raketiny anisan'ny tena nampalaza anazy satria rehefa toerana zany misy vadiny mpanjaka indrindra tamin'ny andro Andrianampomerina zany isan'le izy manana le vady 12 mahery moa zany fa 12 no tena hoe ofisialy dia manamarika zany ny fisian'le vadiny mpanjaka zany manamarika ny mbany fisehezana Andrianampomerina an'le toerana dia ohatrany hoe karazana solotenana Andrianampomerina zany le vadiny mpanjaka amin'le toerana dia tahak'izay mihitsy Antsaadita sady Antsaadita na anisan'ny tendrombohitra 12 ny merina tendrombohitra 12 masina misy marobe le izy fa io zany tendrombohitra 12 tamin'ny fahandranam-pomerina dia lasa manana ny asiny sy manana ny maizy anazy zany izy raha mitantaran'ny merina na gazete koa tantara Madagasikara koa satria nisan'ny vakoka le izy vakoka manatantara nisan'ny fahavoazana lehibe moa zany hoe ny fahamaizan'le izy fahavoazana lehibe mihitsy le izy isan'ny antony mahamay sy mahasimba ny vakoka malagasy tahaka izao ny tsy fametrahana politika mazava intantanana sy arovana azy ireo ho iatrany ireo mpaintantara le olana amin'le izy misy eo amina resaka fifanakalozana andraikitra zany tena olana satria lasa tsy misy politika mazava zany atsika fa lasa maika anasokady toerana ho vakoka manatantara na hoe patrimoine national ohatr'izay fotsiny fa tsy misy an'le mesure d'accompagnement miaraka amin'le izy satria raha araka ny fahazahoko azy zany dia le izy natao fanjakana natao ministeran'ny serasera sy kolotsaina zany hoe anatin'ny arem-bako-pirenena fa sainga ny mpitantana anazy sy ny tarina dia le fianakaviana sy le taranaka teoriana zany dia lasa misy andraikitra tsy mazava le izy satria hita amin'ireny zany hoe tsy misy dispositif
ana hoe atrehana loza le izy satria raha hoe vaka manatantara le izy ary firenena ka hoe tena hoe any firenena mihitsy tokony misy tetibola miditra amin'ireny misy afepetra iarovana amin'le hay fahason-drano ohatra hoe extincteur réservoir na rano fanangonan-drano amin'izay kana incendie zay mihitsy fa zay zavatra zay matoa zany ny lavana fokon'olona be sy hoe levona ohatran'ireny dia misy zavatra tsy miaingo dia zavatra zay nefa olana amin'ny arem-bako iran'ny Madagasikara satria misy fanangarona le izy zany ndraisin'ny fanjakana arem-bako satria manatantara amin'ny fanjakana fa saingy mbola tazomina ohatran'ny hoe propriété privée arem-bakoka malagasy maro no mbola tandindin-doza raha tsy misy politika mazava hitantanana sy arovana azy io raha ny fanazavana ihany ny fanarenana ireo rava izay mampiena ny lanjany ara-tantara ihany koa tsy voasambany mantsy no mahitahaka izao ny rovo izay saika tsy fantatra mazava ny antony miantso ny mpitondra fanjakana anao ny fanadihadiana mahakasika ity famaizana ity ao anatin'izay ny zanaka Antsahadita fa ankalazana isaky ny faharoa ny volana novambra ny andro natao atsiarovana ireo olona efa nodimandry na ny journée de commémoration des défunts miavaka ny fankalazana izany raha ho an'ireo mpino katolika hoy ny père Rivesoa Marcelo David Androany ny androandroany izay nataon'ireo mpino katolika anateram-boninkazo sy anaovana sorona masina ho an'ireo mpino efa nodimandry. Christian Dimby vavaka fanateram-boninkazo sy fanaovana sorona masina ireo amin'ny ankapobeny ny fankalazana ny andro natokana ho fahatsiarovana ireo olona efa maty na ny journée de commémoration des défunts ho an'ireo mpino katolika raha tokana atao andro fahatsiarovana ireo olona masina efa nodimandry ny andro voalohan'ny volana novambra natokana ho an'ireo mpino efa nodimandry kosa ny andro faharoan'ny volana novambra raha ny fanazavana ny andro fankalazana ny voalohan'ny volana novambra dia atsiarovana an'ireo olo-masina rehetra izay eken'ny fiangonana ankatoavana fa efa miombona amin'izandriamanitra na sandratra amin'izay hoe laharan'ny olo-masina na olo-tsambatra izay ny faharoan'ny volana novambra kosa dia atsarovana an'ireo mpino nodimandry izany hoe rehefa nodimandry ny lolalana antsika ka tsarovan'ny fiangonana entina mbavaka izy ireo amin'izay ny alolalana zay ary entina ihany koa ao anatin'ny vavaka na ao anatin'ny sorona masina anatin'ny eucharistie zany maka tamin'ny mbavaka amin'Andriamanitra mba iombona aminazy any an-danitra izany niovon'ny finoana katolika ka amin'ny faharoa volana novambra io dia misy moa zany ny fomba indray ataony fanaterana voninkazo entina mahatsiaro reny fa ny zava-dehibe zany dia ny hoe mivavaka atolotra ao azy ireo ao anatin'ny eucharistie ao anatin'ny sorona masina ary hitondrany mavaka anazy ireo mba iombona amin'Andriamanitra any an-danitra araky ny finoana ary noho ny batemy noraisina mizara roa miavaka tsara araka izany ny andron'ny voalohany sy ny faharoan'ny volana novambra ho an'ireo mpino katolika misy araka izany ny fombafomba sy ny fanamariana ity andro androany ity raha ny fanazavana hatrany dia araky ny fanambarako teo dia ao anatin'ny sorona masina eucharistie io tsy voafidim-bola io na ohatrina hoe voavidina vola fa fahatsarovana ka na ny pretra manokana ary amin'ny fotoana io dia afaka manolotra sorona masina telo zahay any misy sorona masina omen'ny liturgie amin'ny fiangonana intelo na afaka manolotra sorona masina fa zay moa zany hoe fahafana hoe manolotra masina sorona masina eucharistie iray ho an'ireo nodimandry dia io zany ny tena tsarovana amin'izay isaky ny faharoan'ny volana novambra izy androany araka izany ny andro natokana ho an'ireo olona maty na ny journée de commémoration des défunts ho an'ireo mpino katolika eto Madagasikara sy manerana izao tontolo zao fombafomba izay nataon'ireo mpitondra fivavahana katolika nanomboka tamin'ny taonjato fahafolo tanjona amin'izany ny ametrahana ireo mpino efa nodimandry hoe eo ambany fiarovan'ny olona masina amin'ny maresaka avy any ivelany dia hanampy amin'ny famoahana ireo vahiny sy ireo manana zoam-pirenena roa manodidina ny 7,000 tafahitsika ao Gaza i Egypte amin'izao fotoana ny zava-misy any an-toerana izay miaratsy hatrany mahery ny 7,000 ny maty ka zazany 703 amin'ireo fanazavana entiny Yves Richard eo amin'ny sariny France 24 mitady-hevitra mafy amin'ny famoahana ireo vahiny sy ireo manana zoam-pirenena roa na binationaux tafahitsika ao Gaza hatramin'ny nanomboan'ny ady ireo firenena maro amin'izao fotoana isan'ny manampy amin'izany i Egypte raha ny zava-misy any an-toerana mbola mitony fifehezany tafika israelianina ny territoire palestinianina ankehitriny omaly ny Camp Jabali ihany ho tratran'ny nidaroka bomba nataon'ny tafika israelianina ary tafiakatra 570 ireo namony ainy ireo maty nandritra ny fifandonana eo amin'ny Israel sy Hamas izay efa mahery ny 7,000 amin'izao fotoana ary akiziny 703 amin'izay
mifarinatra indray tombo klasy tombo vavy ny fiarantsika tamin'ity alina ity isorana feno ianao naharitra hatramin'ny farany mametraka ny mandre-piona ho amin'ny rampiso dia samy mitombo amin'ny fahasoavana. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Vous a présenté Ny vaovao. Kokota iray dia sahala amin'ny ronono iray very, kakao, koko, mofo dipaina tapany izay mitondra hery sy tanjaka mandritra ny tontolo andro. Andramo fa tsara lavitra noho ny afo. Vous a présenté Ny vaovao. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.